Zezan tingana volona taon'ny ekipa amin'ny PPRR aiza moa ny tena olana amin'ny mahatonga fahantrana aty amin'ny faritra Analandroa. Rehefa nandeha ro fotoana dia nanatona an'ireo mpandrara ara-barotra. Ahoana namahana ny olana eo amin'ny mpandrara ara-barotra? Misy tokony andraikitra teknika mikarakaran'io amin'ny PPRR. Efa voaraita amin'ireo mpandrara ara-barotra tsy ireo tontolo miadidin'ny varotra eto Madagasikara daholo. Hoe inona marina tena mahatonga ny olana amin'ny resaka vidim-boka teo satria eo ny tena mampimenimenina ny tanjaka. Sy mahatonga azy ho kivy amin'ny fampiroboroboana n'ilay fambolena sy ny fiompiana ary ny jaona. Rehefa mifandrata teo amin'ny mpandrara ara-barotra isan-karazany zay a sy ireo rafitra samihafa miakakabeny momba an'izany mametra an'ireo paikady isan-karazany ahafahan'ny Madagasikara mivarotra any ivelany sy mandrindra ny varotra ato anatiny. Nefa nifanenika niaraka tamin'ireo solotenany tantsara sy ny rafitra isan-karazany zay mikarakara ny famboroboroboana ny any ambanivohitra de hita fa ay tonga am'le hoe misy an'le fitenenana tsy resaka tsy mifandray avy amin'ny tantsaha sy any amin'ny mpandrara ara-barotra na misy ny atao hoe be marenina avy amin'ny an-daniny sy ny ankilany. Tana ny endrikesehoan'izany ohatsy ataovy toy izao ny kalitaony vokatra nalavaigna aminareo fa ratsy io qualité io fa tsy tafavoaka amin'tseny resam-pirenena. Mbola misy mametraka vovoka zavatra hafa any am'le vovoka kanela livreny ary atao masina. Mbola misy manao ravindradreka ihany agnatin'ilay pakerina esansina ina moa ravinjoroa fa lefandambika. Mbola misy manao zavatra toy izao sy toy izao am'le vokatra miaina fa ty amin'ny tantsaha tsy ny tantsaha rehetra fa ny tsantasa santsasany be marenina ilay fangatana avy any am'ilay mpandrara ara-barotra mpandray vokatra tsy feno. Avy amin'ny mpandrara ara-barotra de zao ndre ny zavatra mety mitranga aiza avy ny vokatra avy aminareo tantsaha zao ny vidiny tiany amahanany vokatra tsy mety mandray araka an'izay vidiny tokony ho izy a ny mpandrara ara-barotra fa mametra an'io a arak'izay naimpony zay itiavany azy kapobeny. Inona ary no atao? Raha enjany roa tsika de ho tapaka eto ny dady de tsisy zavatra hovaniny eto. Rehefa tonga zany retinety zany de ozy mipeperera anao mifanatonina reto vondrona roa samihafa reto fa tsy mety raha tsy mifanatony reto de mametraka sehatra lehibe hifanatonana aty amin'ny faritra Analandroa. Efa misy sehatra karazany zany amin'ny sehatra nasionaly hifanatonany vondrona mpamokatra sy ny vondrona mikarakara ny fandrarana ara-barotra. Manana mampiavaka azy anefa ny faritra Analandroa satria aty tsy misy asy coton, aty tsy misy paiso, aty tsy misy voaloboka, aty amintsika tsisy kakao, aty zavatra misy amity tsika de kafe, jorofo, akondro, poivre, letsi, vanille sy ny sisa sy ny sisa produit de rente araka ny filazany namana avy atsy amitrano beitatsa asony rano vombo izay le hoe particularité zay caractéristique faritra Analandroa de mila dinina amy sehitra mava azy. Raha iandasatsika ny secrétaire général ny tranobe nytatsa iresaka momba ny ahoana no amahana ny resaka problème momba ny famarotana canelle ohatra de mety akapobeny ny zavatra mety ho azotsika. Rehefa ianareo aty amin'ny faritra Analandroa fanefa no hifanatina mifandrara ara-barotra mivantana mandra miandraikitra momba an'io a anareo le mamboly an'le kanela sy le vokatra aty aminareo anareo no mahafantatra hoe izao ny tokony anaovana an'izy ity izao no olana momba ny ity zavatra ty tapa-kevitra ary amin'ny PP.